Mifampiankina amin'ny tontolo iainana ny sehatry ny fizahantany. Araka izany, hiratiana androso ny tontolo iainana dia ilaina ny mikajy sy miaro izany tontolo iainana izany. Izany indrindra no anton'ny fifanaraha-mpiara-miasa eo amin'ny Bondy Madagasikara sy ny Forum na ny fivondronan'ireo mpisehatra eo amin'ny resaka fandraisam-bahiny sy toerana fisakafoanana eto Madagasikara, izay natao tetsy amin'ny coup d'état androany. Tsemimara Daniel sy Mambra Samoely. Isan'ny misintona mpizahantany indrindra ny fananan'i Madagasikara ireo harena voajanahariny, na zava-mananaina izany na zava-maniry. Mila fikajiana araka izany ireo harena voajanahary ananan'ireo ahafahana misintona hatrany ireo mpizahantany. Miompana indrindra amin'ny fikajiana ny tontolo iainana, ny resaka fambolekazo, ny fiaraha-miasan'ny Bondy Madagasikara sy ny fivondronan'ireo mpisehatra eo amin'ny resaka fandraisam-bahiny sy ny toerana fisakafoanana na ny Forum izay nataosy ny androany. Tanjona ny amboly azo any amin'ny faritra telo eto Madagasikara dia Analamanga, Atsinanana ary any Mahajanga. Anankitelo ny toerana misy an'ilay tetikasana fambolen-kazo, voalohany indrindra any Boeny, any Marimiandra, fambolena onkla hoe mangrove. Misy koa ny fambolena any faritra Atsinanana, akaiky ny Tomasina, fambolena zanakazo. Azo finambony tena ambolenay any Atsinanana any, dia ilay azo volenay rehetra any tanitanitsa zany, dia ho any tanitsa daholo izay zanakazo volenay. Dia ny farany aty any faritra Analamanga any Andramasina, dia ny any Andramasina koa amin'ny tanitanitsa dia azo finambo sy hoe poids d'énergie zany ny ambolena any. Dia eo amin'ny ray hectare eo ny voavoly miaraka amin'ny Forum. Dia ireo tetikasa anankitelo ireo, ireo faritra anankitelo ireo ambolen'ny Bondy ireo, eo amin'ny 200 hectare eo ny tanjonay zany amin'ity fitoana 2021-2022. Isan'ny mampiavaka ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny Bondy ny resaka fambolen-kazo sy ny fanampiana ihany koa ny fidiram-bolan'ireo mponina misitraka izany. Ny fahitan'ny Bondy an'ny fambolen-kazo dia tsy hoe ho an'ny tontolo iainana rery fa hoe tena ho an'ny olona zany, dia izay azo volenay rehetra tsy maintsy misy dikany ho an'ny le tantsa tompony tany zany, ohatra hoe na azo finamboa, na azo afaka anaovana energie, na azo ho an'ny afaka ho an'ny biby. Tsisy azo volenay tsy hoe tsy manome zavatra ho an'le olan'ny fotony zany, dia zany tena tanjonay. Ny fahitainay azy dia hoe tena ho an'ny olombelona zany tena atonay ilay fambolen-kazo, satria io ny fahitainay hoe afaka mampandroso ny Madagasikara kokoa, indrindrindra ny any amin'ny faritra zany. Misa telonjato moa ny mpikambana ao anatin'ny Forum izay mandrafitra ny 5 isan-jato ny fandraisam-bahiny eto Madagasikara, vonona ny fivondronana anamafy ny fikajiana ny tontolo iainana.